Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, faly indray aho miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, tonga soa fanatrehan'Andriamanitra tompoko a, ary ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra ny safidianany antsika sy ianao eto indray androany a, safidy ahy izy, nisafidy anao izy a, hanompo azy indray eto androany a, dia isaorantsika lehibe izy amin'izany tombontsoa izany a, ary isaorana hatrany mpanompon'Andriamanitra izay manome sehatra ihany koa ahafahana mitombo a, mivelatra hatrany a, ao anatin'ny asa fanompoana dia mankasitraka indrindra tompoko a, ary isaorana hatrany ihany koa tsika rehetra manaraka tsy tapaka ny fotoana tahaka izao a, ary mino aho fa isaky ny fotoana tahaka izao dia tena ho tahian'Andriamanitra mihoatra tsika sy ianao a, amin'ny alalan'ny teniny a sy ny zavatra rehetra izay ataon'Andriamanitra eto androany. Tsy kisendrasendra ny antony hoe anarahantsika izao fotoam-bavaka izao fa Andriamanitra manana planina ho ahy, manana planina ho anao izy a, araka ny sitrapony. Dia tiako tsika sy ianao raha hi-partage maximum izao fotoam-bavaka izao a, mba maro ihany koa ny olona amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy Andriamanitra miasa, dia tena hoe hihaona amin'Andriamanitra ny olona amin'ny alalan'ny partage izay ataontsika sy ianao a, mba maro ny namantsika, ny havantsika, mpiara-belona amintsika handray fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia mino aho fa ho ataontsika sy ianao izany a, ary ihany koa raha misy fifaliam-pontsika sy ianao a, tena hoe avy any anatin'ny fontsika ho an'Andriamanitra voninahitra satria izy no miasa eto a, dia manaova réaction, manaova commentaire araka ny be fitiavantsika an'Andriamanitra. Mino aho fa eto Andriamanitra ary hanao zavatra lehibe amin'ny fiainako izy a, hanao zavatra lehibe amin'ny fiainanao izy. Andriamanitra mahagaga izy, Andriamanitra mahery izy, Andriamanitra mpanome fifaliana izy, Andriamanitra mpanome fiadanana izy. Izany ny Andriamanitra izay ivavahantsika sy ianao. Ndao tsika sy ianao amin'izao fotoana izao hanomboka ny fotoana ka ny hanombohantsika anazy dia hisaotra an'Andriamanitra isika satria maro ny asa nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainako sy tamin'ny fiainanao tamin'ity androany ity. Eny, mety tsy ho voatanisantsika izany fa haneho fisaorana lehibe ho an'Andriamanitra isika sy ianao. Ary ihany koa hangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina isika satria tsy mahefa n'inon'inona isika raha hoe handeha amin'ny herintsika sy ny fahaizantsika sy ny fahalalantsika fa eto ny Fanahy Masina dia hikasika antsika sy ianao Izy, hameno antsika sy ianao Izy, ary ihany koa tsy tahaka izay nidirantsika ny hivoahantsika fa tena hoe hisy zavatra fiovana lehibe amin'ny fiainantsika sy ianao. Ary hifona ihany koa isika satria tsy mendrika isika, tsy tanteraka isika, Tsisy na dia iray aza marina, ary ny helokontsika sy ny fahotantsika, ny hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Tsy mihaino antsika Izy, nefa raha vonona isika hamototra an'izany eto androany, dia mihaino antsika Andriamanitra ary mamindra fo amintsika Izy, manadio antsika Izy amin'ilay ra soan'i Jesosy Kristy. Dia ataontsika izany. Hanolo-tena ihany koa isika, ilaina ny fanoloran-tena isan'andro isan'andro, havoazintsika eo anatrehan'Andriamanitra antsika izany. Eny, amin'ny fotoana tahaka izao ihany koa, Tsy faly ny fahavalo. Manodidina antsika izy, manome, mety hoe manome tsy fifantohana, fahakamoana, fahalaindainana, fa androany Andriamanitra mahery dia hiasa eto. Izy ny hanapaka ny blocage, Izy ny handrava ny asan'ny fahavalo rehetra ny ao anatin'izao fotoana izao. Tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amin'ny fotoana tahaka izao sy amin'ny tsirairay avy izany asan'ny fahavalo izany. Alohan'ny hivavahantsika dia andao tsika hijery tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny Korintiana voalohany a, toko faha-15 a, andininy faha-10, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao ahy. Amen. Tapany ihany vakintsika. Korintiana voalohany a, toko faha-15, andininy faha-10, manao hoe, Fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao ahy. Dia natoy izao antsika sy ianao ny fahasoavan'Andriamanitra, ka mendrika isika raha hanatitra fisaorana, fankasitrahana Anazy amin'ity androany ity. Ary misy tenin'Andriamanitra ihany koa vakintsika anankiray an. Jaona toko faha-4 andininy faha-24 manao hoe, Andriamanitra hozy Izy dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Amen! Eto izany Andriamanitra izany amin'izao fotoana izao a. Asandrato ny feo antsika sy ianao a. Tena hoe hanao vavaka le tena miloaka avy any anatin'ny fontsika izany takian'Andriamanitra eto androany dia asandrato ary ny feo antsika. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho manandratra anao izay an satria Andriamanitra velona ianao. Misaotra anao izay Andriamanitra satria tsara sady mpanao ny tsara ianao. Andriamanitra mendrika isaorana ianao, mendrika hoderaina, mendrika ankalazaina ianao. Misaotra anao izay Andriamanitra satria toy izao izay dia nao fahasoavanao, famindramponao, fitiavanao Andriamanitra dia toy izao izay. Maro ny asa izay nataonao tamin'ny fiainanay Dada tamin'ity androany ity fa feno fisaorana anao izay, feno fankasitrahana, feno fiderana, fankalazana anao izay. Satria tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Misaotra Anao izay Tompo fiarovanao mahery vaika ka mbola nahatratraranay fotoana tahaka izao. Ary isaoranay lehibe Anao Andriamanitra fotoana tahaka izao satria fotoananao izao a. Izay esanao amin'ny fiainanay tsirairay avy dia mankasitraka indrindra Ray ô. Dera laza voninahitra dia ho Anao irery ihany. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia miantso ny Fanahy Masinao hiasa malalaka ao anatin'izao fotoam-bavaka izao a. Miantso ny Fanahy Masinao hameno ny tsirairay avy a. Miantso ny Fanahy Masinao tena hoe hanenika ny tsir ny toerana izay misy ny tsirairay avy ary tena hoe hisy ny fanatrehanao mahery vaika Andriamanitra ary izany Fanahy Masinao izany a hanome fifaliana, fiadanana, hanokatra ny masom-panahinay a, hahitanay ny fahatsaranao Andriamanitra ary tsy tahaka izay nidiranay teto a, nivoahanay fa miaraka amin'ny hery mahagaga sy ny fiovana mahagaga avy aminao izay Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mesahy Ianao Fanahy Masina, raiso ny toeranao, raiso ny toeranao, fenoy hery ny tsirairay avy Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Eny Dada amin'izao fotoana izao aho no fahasoavanao ny hafanay mbola manantona anao aho. Tsy mendrika izahay aho, mangataka famindram-po, mangataka fifonana avy aminao izay Andriamanitra. Mamelà anay ary mamindrà fo aminay Andriamanitra. Izay rehetra rehetra tsy fahatanterahanay Ray eo dia mamindrà fo aminay Ianao. Aoka le rano ao Jesosy Kristy hanadio anay. Aoka le rano ao Jesosy Kristy hanasa anay, fisaintsainanay ny any anatin'ny fonay, ny fijerinay, izay rehetra ataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao Andriamanitra dia afao izay, diovy izay, sasao izay amin'ilay rasonao Jesosy a. Te hahita anao izay Andriamanitra, te hahita anao sy ny voninahitrao izay, ary manolotra momba ny tenanay izay Andriamanitra ho anao, fanatitra velona ho ankasitrahanao a. ny fisianay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dada amin'izao fotoana izao dia ianao ilay Andriamanitra mahery, ianao ilay Andriamanitra mahavita azy, ianao ilay Andriamanitra mahagaga ny antsoinay amin'izao fotoana izao. Niniana asan'ny fahavalo eto Andriamanitra, ny herin'ny fahefana nomenao anay, ny herin'ny Fanahy Masinao handrava ny asan'ny fahavalo. Niniana asan'ny fahavalo dia rava izany noho ny herin'ny Fanahy Masinao ary potika potika izany amin'ny ràn'i Jesosy Kristy, tsy ambinina tsy hanam-pahefana. Misandraha teto ianao Andriamanitra, ny asan'ny fahavalo rehetra dia any amin'ny farihy mirehitra afo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fa ianao no hisandratra ary ny voninahitrao no hirotsaka ny ao anatin'izao fotoana izao Ray ô, ary ho tsahy Tompo, ary ho tsahy ny herinao amin'ny tsirairay avy, ataovy mahita ny voninahitrao, ary ataovy mihaona aminao ny tsirairay avy eto Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Anao ny dera ny haja voninahitra mandrakizay Ray ô, ary ny ranao handrakotra an'izao fotoana izao sy ny tsirairay avy a, tsisy maso na tanan'ny fahavalo hikasika na hahita anay a, fa tena hoe hisehoan'ny voninahitrao Andriamanitra ny fotoana tahaka izao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy, Aleloia. Amen. Amen tsara ny Andriamanitsika. Toy izao tsika sy ianao fahasoavan'Andriamanitra. Andao tsika hanao an'izany hira izany fa ny fahasoavanao Dada no naha toy izao anay. Ataontsika izany hira izany amin'ny fo feno fitiavana fankasitrahana an'Andriamanitra. Andao ary tompoko. Iza moa iza izaho mihoatra ny amin'ny fahalebiazana Zaho lay tsy mendrika anao Ny androko sisa izao sy izay iarahako aminao dia mbola famindram-ponao. Fa raha izaho no toy izao e, dia tsisy avy amiko fa avy aminao e. Zao lay tsirotsirona, lay tao an-davaky ny liona, efa natsanganao ho zanakao. Iraiko ny fahasoavanao dia mbola ny famindram-ponao. sitraponao. Teo koa ny fanotronana. Iza no toa anao fa tsisy azo oharina aminao. Miaiky ny fahalehibiazanao. Fa raha izao no toy izao e, dia tsisy avy amiko fa avy aminao e. Zao lay tsinotsinona, lay tao an-davaky ny liona, efa natsanganao ho zanaka. Mameno ahy Fahasalamana. Mameno ahy ny fitiavanao, mameno ahy ny famindram-ponao. Manaraka ny fanotronana. Fa raha izao no toy izao e, dia tsisy avy amiko fa avy aminao e. Zaho lay tsinotsinona, lay tany an-davaky ny liona, efa natsanganao ho zanakao. Efa natsanganao ho zanakao. Aleloia tsara ny Andriamanitsika, fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao antsika sy ianao. Ndao tsika amin'izao fotoana izao mbola hitohy vavaka eto ny Andriamanitra antsika. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mivavaka aza mitsahatra. Ndao tsika mbola hifandray am-po amin'Andriamanitra. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Hebreo toko faha-13 andininy faha-8 manao hoe Jesosy Kristy no tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Indraindray tsika olombelona miovaova fa Andriamanitra tsy miova amintsika izany. Tanterahany daholo izay planina efa napetrany fa tsika no tsy matoky, tsika no tsy mino fa Izy tsy miova amintsika izany. Ka amin'izao fotoana izao ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra lehibe. Fitondrany, fitehirizany, fitantanany, fiarovany, maro ny zavatra nataon'Andriamanitra. Manohana antsika foana Izy, mampahery antsika foana Izy. Présent eo amin'ny fiainantsika foana Andriamanitra. Ka ndao tsika amin'izao fotoana izao tena hisaotra an'Azy, hankasitraka an'Azy lehibe tsika fa tsara ny fiainantsika Andriamanitra. Tsy haiko zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Raha mandinika ianao hoe oviana aho nandray an'i Jesosy Kristy ka mandrak'ity androany ity mbola tehiriziny aho, mbola afaka manompo an'Azy aho, mbola afaka miantso ny anarany aho amin'ny zavatra rehetra, mbola mihaino an'ahy Izy, tsy fantatro aho, fa ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra. Ary amin'Andriamanitra tsy miova azy izay aho. Efa manana planina, drafitra napetraka ao amin'ny fiainako izy, napetraka ao amin'ny fiainanao izy, dia andao apetrakitsika feno eo am-pelatanany ihany koa ny hoavintsika sy ny fiainantsika, izy momba antsika, izy mitantana antsika, izy mikarakara antsika, izy manatanteraka ny teny fikasana sy izay rehetra efa nomaniny ho aso anao, dia asandrato ny feo antsika, andao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ray amin'izao fotoana izao dia misaotra Anao izay Andriamanitra, midera ary manandratra ny anaranao masina indrindra izay tsara sady mpanao ny tsara Ianao Andriamanitra. Ianao ilay tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Izay mety miova Andriamanitra ary izay mety mivilivily fa Ianao ilay Andriamanitra mahitsy, Ianao ilay tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Misaotra Anao izay Andriamanitra fitehirizanao anay hatramin'izay ka hatramin'ity androany ity, fitantananao fiainanay Andriamanitra, fitondranao fiainanay Andriamanitra, fiarovanao mahagaga anay tsirairay avy Andriamanitra. Raha mandinika izay Andriamanitra hoe. Ny fotoana izay nandraisanay an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay. Eny, maro ny lalana mety sedrain'ny tsirairay avy, maro mety hoe sedra ny lalovan'ny tsirairay avy, nefa ianao Andriamanitra dia teo foana ary présent teo foana ianao Andriamanitra, dia mankasitraka anao izay Andriamanitra. Derainay ny anaranao fa mbola mijoro izay amin'ity androany ity Andriamanitra, noho ny fiarovanao mahery vaika izany. Mbola mijoro izay noho ny teninao Andriamanitra, noho ny fahasoavanao, noho ny fitiavanao an, dia mankasitraka anao izay, mbola afaka manompo anao izay Andriamanitra, mbola afaka miantso ny anaranao izay Andriamanitra, isaoranay lehibe ny anaranao Andriamanitra. Eto dia tena misaotra anao izay satria mbola afaka manandra-peo izay Andriamanitra ho anao, dia misaotra anao izay Andriamanitra fa fitiavana lehibe izany, ary indrindra indrindra misaotra amin'ny fitiavanao lehibe anao, fitiavanao anay tsirairay avy Andriamanitra izay tena hoe tsy ho voatanisana eto, raha ho tanisaina eto manomboka amin'ny A ka hatramin'ny Z Andriamanitra dia tena hoe mety tsy ho voatanisa izany nefa tena tsara ianao Andriamanitra, dia derainay ankalazainay ianao amin'ny fahatsaranao rehetra Andriamanitra. Dada amin'izao fotoana izao ilay ianao ilay Andriamanitra tsy miova omaly anio ary mandrakizay, nametraka teny fikasana, teny faminaniana amin'ny fiainanay ianao Andriamanitra, ka ianao ilay tsy miova Andriamanitra, dia aoka ianao ny hanatanteraka an'izany amin'ny fiainan'ny tsirairay avy, amin'ny hoavin'ny tsirairay avy, amin'ny zavatra rehetra izay mety ho ataon'ny tsirairay avy, dia apetrakay feno eo am-pelatananao aho, ianao momba anay, ianao miaraka aminay, dia ho tanteraka ny zavatra rehetra sy ny planinanao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia tena hoe fahitam-pitia mahagaga izany ny anjaran'ny tsirairay avy, ary tena hoe hihaona amin'Andriamanitra ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia misaotra anao izay Andriamanitra, ary ny rasonao handrakotra an'izany vavaka izany ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Misaotra indrindra Ray ô. Aleloia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika. Ndao tsika hanao an'ity hira ity alohan'ny handrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Tondray ny herinao izay, ndao ary tompoko. Ianao no iriko, Tompo mila Anao aho. Ka ny ato am-poko. Fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Fenoy Anao aho Tompo, tondray ny herinao, bokotsa ny fitiavanao. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, eto Izy amin'izao fotoana izao, nitondran'Andriamanitra ny herintsika sy ianao a. Izy ilay Andriamanitra mahagaga indrindra, Izy ilay Andriamanitra tsy miova. Hoy Izy ny tena Andriamanitra izay mangataka no omena ary izay mangetaheta no vokisana. Mangetaheta ve tsika sy ianao eto androany? Mino aho fa hamoky antsika sy ianao Andriamanitra. Mangataha hozy Izy a, dia omena ianareo ary izay mangataka no mahazo. Ndao tsika amin'izao fotoana izao hivavaka mba tena hoe hiteny amin'ny fiainantsika sy ianao eto handray Andriamanitra. Hangataka tsika teny avy amin'Andriamanitra, tena hoe Izy ny hiteny amin'ny fiainantsika sy ianao. Fanahy Masina no asaintsika hitari-dalana ary tena hoe hisy herin'Andriamanitra ny teny eto androany dia asandrato ny feo anao amin'izao fotoana izao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho misaotra Anao izay Andriamanitra ary midera ny anaranao masina indrindra. Tonga fotoana izay hitenenanao amin'ny fiainanay Andriamanitra ka amin'izao fotoana izao araka ny teninao hoe mangataha dia omena ianareo. Mangataka izay Dada mba tenenao hiteny amin'ny fiainanay tsirairay avy aho mba tena hisy vokatra amin'ny fiainanay ny teninao Andriamanitra. Kasiho izay Andriamanitra amin'ny herin'ny Fanahy Masinao, vokiso izay Andriamanitra amin'ny teninao eto androany amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao. Mitenena Andriamanitra fa vonona izay a. Ampiasao araka ny haben'ny famindramponao eto androany Andriamanitra. Hietry ny nofoko fa Ianao misandrata Andriamanitra, Ianao mitariha lalana Andriamanitra ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Amen tsara ny Andriamanitsika sady mpanao ny tsara Izy. Ity volana ity moa dia volan'ny fihaonana. Mihaona amin'Andriamanitra anie antsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra tsy miverina any aminy raha tsy efa napa, na, manatanteraka izay nampandrana azy. Dia mino aho fa hisy vokatra ny fiainantsika sy ianao anie ny Tenin'Andriamanitra. Andao tsika hamaky ny Tenin'Andriamanitra izay hijoroantsika ny amin'ity volana ity hoe volan'ny fihaonana dia araka ny voasoratra ao Matio, Matio toko faha. Matio toko fahafolo andininy faha-40 manao hoe, Izay mandray anareo dia mandray Ahy, ary izay mandray Ahy dia mandray izay naniraka Ahy. Amen! Izany ny tenin'Andriamanitra. Eto Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Lohatenin'ny fampaherezantsika eto androany dia, Izay mangetaheta dia hihaona amin'Andriamanitra Izy. Mihaona amin'Andriamanitra isika sy ianao raha mangetaheta, izany hoe fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra izany. Mihaona amin'Andriamanitra isika satria napetrany izany teny izany ary tsy miverina any aminy izany raha tsy efa mahatanteraka izay nampandrana azy. Hisy vavolombelona ny fiainantsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ndao tsika hijery tantarana vehivavy anankiray izay efa fantatritsika loatra ny tantaran'ity vehivavy ity. Fa Andriamanitra moa dia manome révélation foana mba ahafahantsika mitombo, ahafahantsika hoe mandroso hatrany hatrany ara-panahy ary tena hoe hahita an'Andriamanitra tsika. Raha mijery ny tantaran'ity vehivavy samaritana ity tsika izay hitantsika ao amin'ny Jaona toko fahefatra. Dia tena hoe nisy fiovana amin'ny fiainany, nisy vokatra amin'ny fiainany, nisy vavolombelona amin'ny fiainany. Dia mino aho fa androany dia tena ho tahaka izany koa tsika sy ianao. Rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra tsika dia hisy vokatra, hisy fiovana, hisy vavolombelona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy mandehandeha fotsiny ny tenin'Andriamanitra fa tena hoe Andriamanitra mihitsy nisafidy antsika sy ianao hitenenany dia tena hiteny amintsika Izy. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra vakintsika ao amin'ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-15. Dia tonga tao an-tanà dia tonga tao an-tanàna anankiray any Samaria izy, izay atao hoe Sikara, akaikin'ny tany izay nomen'i Jakoba an'i Josefa zanany. Ary teo ilay fantsakan'i Jakoba. Ary satria sasatra Jesosy tamin'ny nalehany, dia nipetraka teo am-pantsakana izy, rehefa ho tokony ho tamin'ny ora fahenina. Ary nisy vehivavy Samaritanina avy hatsaka rano, dia hoy Jesosy taminy, Omeo aho hosotroiko, fa ny mpianany efa lasa nankany an-tanàna hividy hanina. Fa hoy ravehivavy Samaritanina taminy, Nahoana ianao no Jiosy ka mangataka amiko hosotroinao nefa aho vehivavy Samaritanina? Fa ny Jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritanina. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe, Omeo aho hosotroiko, dia ianao no mangataka taminy, ka nomeny rano, ka nomeny rano velona. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, tsy manana fanovozana ianao, sady lalina ny fantsakana, koa avy aiza no azahoanao izany rano velona izany? Hainao va fa lehibe noho i Jakoba? Ianao va no lehibe noho i Jakoba razantsika izay nanome ity fantsakana ity, sady izy sy ny zanany mbamin'ny biby no nisotro teto? Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Izay rehetra misotro ity rano ity mbola hangetaheta indray, fa na iza na iza misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, omeo izany rano izany aho mba tsy hangetaheta na haketo hatsaka intsony. Amen izany tenin'Andriamanitra. Manina moa Jesosy Kristy hoe teo amin'io fatsakana io Izy nakaina rehefa sasatra araka ny hitantsika eo amin'ny andininy fahenina? Teo Izy ary maninona Izy irery no teo fa ny mpianatra lasa? Tsarovy fa manana planina izay ho an'ity vehivavy ity Andriamanitra hoe e amin'ity ora ity, amin'izao fotoana izao ny hihaonana amin'Andriamanitra. Ary tena hoe nanova ny tantaram-piainany izany. Raha mandinika isika mamaky tsara hatramin'ny farany an'io tenin'Andriamanitra io dia tena lasa hoe ny Jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritanina fa nefany rehefa Andriamanitra miasa tsisy an'izany fa Andriamanitra dia manana planina ho an'ny tsirairay avy Andriamanitra. Teto ity vehivavy ity dia nanomboka tena hoe nanana fifandraisana, nangetaheta izy, nanana fifandraisana tamin'i Jesosy Kristy izy. Ary teo ary izy dia dia nangataka izany rano tenenin'i Jesosy izany hoe fa na iza na iza hozy izy misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaheta intsony izy mandrakizay fa ny rano izay omeko azy dia fiainana mandrakizay. Dia nanomboka nangetaheta io vehivavy io. Mangetaheta ve tsika sy ianao ny hihaona amin'Andriamanitra tahaka an'ity vehivavy ity? Nanomboka nangetaheta izy. Tsy hatsaka intsony aho hozy izy fa omeo an'izany rano izany. Nefa tsy fantany ilay rano fa ny Andriamanitra izay tena hoe miasa ao anatiny, Fanahy Masina, fahafenoana. Izay mangetaheta dia tena hoe hihaona amin'Andriamanitra. Fa rehefa mangetaheta ny fanahin'Andriamanitra anie tsika e, mihaona amin'Andriamanitra tsika. Jerevo ity vehivavy ity. Raha mamaky tsika ny tantara, nanana nanana lehilahy izy taloha ary maro ny lehilahy nefa niaraka taminy ary nipetrahany mbola tsy vadiny. Fantatr'i Jesosy daholo izany. Ary tonga ny fotoana izay tena hoe hiovan'ny fiainana. Izany hoe rehefa mihaona amin'Andriamanitra misy fiovana, misy fiovana ny fiainantsika sy ianao voalohany indrindra rehefa mihaona amin'Andriamanitra. Ary ny faharoa dia misy vokatra ary lasa vavolombelona tsika, lasa vavolombelon'i Jesosy Kristy tsika, mitondra fahazavana, mitondra mitondra famonjena ho amin'ny fiainan'ny olona tsika sy ianao. Dia mino aho fa ao anatin'ity volan'ny fihaonana ity, raha mino tsika dia tena hihaona amin'Andriamanitra tahaka an'ity vehivavy ity. Tena Andriamanitra tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Raha nataon'Andriamanitra tamin'ity vehivavy samaritana ity izany, ho ataony amintsika sy ianao koa. Hihaona amin'Andriamanitra isika sy ianao, hiova izay rehetrarehetra. hoe zavatra ataontsika mbola tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Teo anie nanova ny tantarany e. Fantatr'i Jesosy dia nambaran'i Jesosy taminy. Dia lasa izy nilaza an'izany tamin'ny Samaritanina namany. Ary izay no teneniko antsika sy ianao hoe rehefa nangetaheta izy dia nandray an'izany Fanahy Masina izany izy. Satria maninona izy nandray an'izany Fanahy Masina izany? Lasa vavolombelona anie izy avy eo e. Lasa resy lahatra ny olona. Lasa resy lahatra tamin'i Jesosy Kristy ny olona. Raha vakintsika ny tenin'Andriamanitra, ndao vakintsika eo amin'ny andininy faha eo amin'ny andininy faha-39 ka hatramin'ny 42. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary maro ny Samaritana avy tamin'izany tanàna izany no nino an'i Jesosy Kristy noho ny filazan'ny ravehivavy izay nambarany hoe, Nolazainy tamiko avokoa izay rehetra nataoko. Ary rehefa nanantona azy ny Samaritana dia nangataka azy hitoetra teo aminy, ka dia nitoetra teo indroa andro izy. Ary maro koa no nino noho ny teniny, ka nanao tamin-dravehivavy hoe, Tsy noho ny filazanao ihany no inoanay, fa ny tenanay no nandre, ka fantatray fa Izy tokoa no Mpamonjy izao tontolo izao. Amen. Maro ny olona nino an'i Jesosy Kristy. Satria io vehivavy io nandeha nilaza dia avy eo nasain zareo Jesosy Kristy nitoetra teo aminy dia tena ny filazany sy ny teniny hozy izy dia tena mino izay fa izy ny mpamonjy. Dia hihaona amin'ilay mpamonjy anie tsika sy ianao ao anatin'ity volan'ny fihaonana ity. Tsy mandehandeha ho azy ny tenin'Andriamanitra fa Andriamanitra te hitaha antsika, te hihaona amintsika ary te hanova antsika, te ho tonga antsika tena hoe hisy vokatra. Ary ity taona ity ihany koa moa dia hoe volan'ny fahavokarana. Te hanisy vokatra amin'ny fiainantsika Andriamanitra. Ary te ho tian'Andriamanitra isika ho vavolombelona dia alefan'Andriamanitra ny teniny. Dia mino aho fa nakasika antsika sy ianao ny tenin'Andriamanitra. Ary vakio tsara io tenin'Andriamanitra io fa tena tsy hoe kisendrasendra ny nihaonan'Andriamanitra tamin'io vehivavy samaritanina io fa Andriamanitra tena te hanova ny tantaram-piainany. Dia mino aho fa ohatr'izany koa tsy kisendrasendra na henointsika sy ianao an'izao tenin'Andriamanitra izao fa Andriamanitra te hihaona amintsika, Andriamanitra te hanova ny fiainantsika, Andriamanitra te hahatonga antsika ho vavolombelona manodidina amin'ny izao tontolo izao hitory ny filazantsara. Lasa nitory anie izy avy eo e! Dia izany no ataontsika sy ianao ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Eto Andriamanitra amin'izao fotoana izao, mangetaheta ve ianao hihaona amin'Andriamanitra? Eto Izy vonona mbola mino antsika sy ianao. Ataontsika amin'izao fotoana izao hivavaka. Misaotra an'Andriamanitra isika amin'ny teniny ary hivavaka mba tena hisy fahafenoana mahagaga ao anatintsika sy ianao. Asandrato ary ny feo antsika dia miandrandra ianao fahafenoana avy amin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, misaotra anao izay Andriamanitra amin'ny teninao ary mankasitraka anao izay fa tena mampihetsika ny fonay izany teninao izany Andriamanitra ary tena marina izany teninao izany fa manana planina izay hihaonana amin'ny tsirairay avy ianao Andriamanitra ary fotoana izay namonjenao an'ity vehivavy ity Andriamanitra dia tena hoe mahagaga indrindra ary tena misaotra anao Andriamanitra fa tena nakasika anay ny teninao a. Voninahitra dia ho anao irery ihany. Dada amin'izao fotoana izao dia mangataka fahafenoana mahery vaika ho an'izay mangetaheta eto androany. Fenoy ny herin'ny Fanahy Masinao izay tsirairay avy Andriamanitra. Fenoy izay mangetaheta eto androany ahafahany tena mahita Anao sy ny voninahitrao, ahafahany tena mihaona aminao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fenoy arotsay ny herinao Andriamanitra o. Arotsay ny herinao Andriamanitra o amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Arotsay mba tsy hangetaheta intsony izy Andriamanitra ô, arotsay fahafenoana mahagaga izany anjarantsika sy ianao, fahafenoana mahagaga, raiso amin'izao fotoana izao ny herin'Andriamanitra, raiso amin'izao fotoana izao ny herin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, asiako tombo-kase rahan'i Jesosy Kristy izany vavaka izany, tsisy maso tsisy tanan'ny ratsy fanahy hita izany, fahafenoana efa noraisinao dia hiboiboika izany, ho lasa vavolombelona, lasa vokatra eo amin'ny fiainanao ary tena ho tonga vavolombelona ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia, amen. Amen, tsara ny Andriamanitsika, lehibe loatra Izy. Ndao tsika amin'izao fotoana izao hanaraka an'ity hira ity alohan'ny hamaranantsika ny fotoana dia mino aho fa mbola mino antsika Andriamanitra ao anatin'izany hira izany. Andao ary tompoko. Antso tsy nahavoky aho. Tolay vehivavy nakarano. Kanefa nomeny Jeso toky aho azony madio manganohano. Fenoy Tompo mitafotafo ity siny izay nomenao ahy fa mirendalenda toy ny afo izany hetaheta ny fanahy. Tsy vitsy ireo izay mbola mankamamy ireo zava-tsoa omeny tany, kanefa ny mba tiako loatra ny santatry ny fiainana any ankoatra. Fenoy Tompo mitafotafo ity siny izay nomenao ahy fa mirendalenda toy ny afo izany hetaheta ny fanahy. Ry namako izay mbola mitady fiadanana tsy ho doria, ho reraka ianao hiady raha tsy mandray an'i Jeso Kristy. Fenoy Tompo mitafotafo ity siny izay nomenao ahy fa mirendalenda toy ny afo izany hetaheta ny fanahy. Fenoy Tompo mitafotafo ity siny izay nomenao ahy fa mirendalenda toy ny afo izany hetaheta ny fanahy. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, mino aho fa nandray antsika tao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany ary ny fahafenoana izay noraisintsika teto dia tena mihoatra ary mbola ataon'Andriamanitra mihoatra izany. Tehirizo izany izay efa noraisinao dia tehirizo izany. Ndao tsika amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ity alina ity ary hisaotra an'Andriamanitra satria Izy no niasa teto, Izy nanatanteraka an'izao fotoana izao. Fanahy Masina tena hoe nameno antsika teto ary ny fanatrehan'Andriamanitra dia mendrika Izy raha isaorana, mendrika raha hoderaina sy ankalazaina Izy dia asandrato ary ny feo antsika Tompoko. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho misaotra Anao izay aho manandratra Anao izay Andriamanitra midera ny anaranao izay. Raha mbola omenao an'ity alina ity izay Andriamanitra dia misaotra Anao ary manome voninahitra ny anaranao. Apetrakay feno eo am-pelatananao Andriamanitra ny alina anay aho. Ianao hiaro anay tsirairay avy, ny anjelinao hitoby manodidina anay tsirairay avy a, tsisy loza hanakaiky anay na aretina hanakaiky anay amin'ity andro alina ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, na fandrombana na fandringanana na famonoana tsy hakasika anay izany amin'ity andro alina ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fa Ianao hitsangana ho anay Andriamanitra. Ranao Jesosy Kristy handrakotra ny isan-tolanam-baravarana, handrakotra fo, saina, vatana, fanahy, ny aina iray manontolo dia tena ho rakotry ny ranao Jesosy Kristy. Fiarovana mahagaga izany ny anjaran'ny tsirairay avy. Torimaso mamy a. Misy nofy a, misy révélation a, misy fahitana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. Izany ny anjaran'ny tsirairay avy. Fiadanana, fifaliana, izany ny ao anatin'ny torimason'ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary tena hoe andro tsy hanana ihany tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izay mandeha miasa Andriamanitra dia omeo hery a, ary arovy ihany koa mba hahavita mihoatra ny production izay efa vitany teo aloha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia fahitam-pitia ao anatin'ny torimaso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dada misaotra anao izay tamin'ny fotoana teto ary mankasitraka anao ihany koa fanatrehanao mahery vaika, fitarihan'ny Fanahy Masinao, ny vavaka, ny teninao, izay rehetra nataonao teto Andriamanitra dia isaoranay ny anaranao. Ny olona izay nalefanao tao anatin'izao fotoam-bavaka izao, tsy kisendrasendra fa nalefanao izy Andriamanitra, dia isaoranay ny anaranao izany Andriamanitra. Misaotra ny fiandohan'ny fotoana sy ny famarananao an'izany Andriamanitra, dia isaoranay ny anaranao izany. Mankasitraka indrindra Andriamanitra fa tsara Ianao. Asandratray amin'ny avo Ianao Andriamanitra satria masina Ianao. Misaotra Ray o. Mankasitraka. Raiso ny fisaoranay ho emboka manitra mampofona ankasitrahanao Andriamanitra o. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika ary mpanao ny tsara Izy. Eto Andriamanitra amin'izao fotoana izao a. Hitsodrano antsika sy anao Izy a. Eny tokoa, eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava isika sy anao a. Amen. Aminao irery ihany. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra andro lava ao an-tranon'i Jehovah aho. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika. Manonona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa tena hihaona amin'Andriamanitra anie tsika sy ianao. Na ao anatin'ity alina ity na amin'ny androm-piainanao, ho avy ny fotoana dia hihaona amin'Andriamanitra ianao, vavolombelona izao tontolo izao amin'ny fiainantsika sy ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fiadanana, fitiavana izany ny hameno antsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tahian'Andriamanitra daholo tsika rehetra dia tafandrimandry amin'ny manaraka indray. Veloma daholo tompoko.